Avy amin'ny lalon'ny tompo tonga amin'ity andro alatsinainy 9 septambra ity indray isika zay izahana mofinaina ao antsika amin'ity andro amin'ity. Velom-pidirana anao manakarivo izay raha io fa tsy mitsahatra ianao manao asa lehibe ho anay, bofin'izany nampitomboinao andro anankiray indray ny andro havelomanay fifalianao anay ny miafika izany. Ampianaro izay ay anisan'ny andronay manana anay folindry. Dia meny teninao izay tompo mba atonga anay ho feno fatahorana anao indray satria izany no vorom-pahendrena. Misaotra Jesosy teny tokony nofo. Amen. Koritianina faharoa toko fa 10:15 ka hatramin'ny 10 no anjara mofinaina ao antsika. Koritianina faharoa toko fa 10:15 ka hatramin'ny 10 manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy. Por apôstôly miteny, dinino tenanareo na mitoetra amin'ny finoana ianareo na tsy, izaho toetra ny tenanareo, moa tsy fantanareo va ny amin'ny tenanareo fo anatinareo Jesosy Kristy, raha tsy olona ny lavina ianareo nefa manantena aho, fa ho fantatrareo fa izay dia tsy olona ny lavina ary mangataka amin'Andriamanitra izay mba tsy hanao izay ratsy ianareo, tsy nisy honay olona voazaha toetra nefa, fa mba hanaovanareo izay tsara na dia ho toy ny olona lavina azy izay, fa tsy mahavita na inona ny ohatra ny marina izay, fa mpandroso ny marina kosa. Fa faly izay raha malemy izay fa nareo ny mahery ary izao no angatanay dia ny fanatanterahana anareo. Izany no anoratako anareo izany zavatra izany raha tsy eo aminareo fa andreo rehefa tonga aho dia anao izay mafy araka ny hery izay nomeny tompo ahy ho fananganana fa tsy ho fandavana. Ray masonao manamasina anay amin'ny fahamarinana ny teninao amin'ny fahamarinana. Amen. Ny fitoriana filazantsara ry havana dia mikendry ahy sy mikendry anao mba ho vonona amin'ny asa tsara rehetra sy ny teny tsara rehetra. Mikendry ahy sy mikendry anao koa ho tonga amin'ny fahataterahana. Ary ny fitoriana filazantsara koa dia fampandroana ahy sy fampandroana anao ho amin'ny fahamarinana. Ny marina matsy no manafaka antsika tsy handevo. Fa raha vao tsy manana ny tenin'Andriamanitra dia tsy manana ny fahamarinana dia andevo ny faharatsiana ary izay manota dia andevo izay filazan'ny soratra masina azy ary izay manota koa dia ny fahafatesana no tambinota. Eto dia manafatafaka poly apôstôly. Dinino tenanareo na mitondra amin'ny finoanareo na tsy, na olona ny lava. Satria ny zavatra kendrena asy aminao no ny amin'ny fitoriana filazantsara dia tonga anao ho vonona amin'ny asa tsara rehetra ary indrindra koa alalanao ny marina satria fanambaratoa ny marina no manafaka antsika. Ary indrindra tsy maintsy tenenina mafy tsika rehefa miala amin'ny filazantsara satria tonga amin'ny faravantsika. Nefa nkendreny filazantsara koa dia fananganana famelomana antsika izay maty ny fontana mba ho velona amin'ny fanaovana ny sitrapon'Andriamanitra. Izany nkendreny filazantsara. Koa nazana ianao dia andaontsika andiny tena manakarivo olona ny lavina ve moa mitoetra atao anaty ve ny tompony na tsy na mitoetra anao anatinao, fa tsy afaka manao ninona ny sitrapon'Andriamanitra ianao raha tsy Jesosy Kristy mihitsy no anatitra eo anatinao ka sanitsika mandiny tena indrindra amin'izao fiandohan'ny herinandro izao. Amen. Misaotra anao izay raha eo fa tsy havelanao hipetrapetra-pony izay fa tsy hainao mandiny tena manakariva satria raha tsy mitoetra ty anatinay ny tompo sy mitoetra ty anatinay ianao Jesosy dia olona lavina izay. Ny anananay sitraka eo anaty tenan'Andriamanitra dia ianao Jesosy Kristy ihany. Fa izay mino anao mantsy dia tsy lohanao, fa izay mino kosa no manana fiainana manakizay. Dia ataovy mandiny tena manakariva izay tompo mba tsy olona ny lavina. Dia ataovy timeny fananarana ny teninao koa izay fa tsy ho fandavana anay izany fa fampandrosoana anay amin'ny fahamarinana sy hatonga anay ho vonona amin'ny asa tsara rehetra ary fananganana anay. Dia sitraka ny ary hivavaka be rainay izay ny an-danitra. Mamasina ny anaranao
tonga ny fanjakanao. Ataony ny sikaponao dia tany tahaka ny an-danitra. Menyainy anona sazo anay amamilany elokay tahaka na mialana izy moka taminay. Aiza mitondra anay mifakampanahy fa manafanay amin'atsy manao fanjakana sy ny hery amin'ny voninahitra manakizay. Amen. Tanterahany tompo amintsika ny izao tontolo andro zao a tononona amin'ny anaray zanakafana masina misy amin'ny finoana sy fanantenana amin'ny fitiavana izany. Ary Andriamanitra ny fanantenana ny ameny anareo amin'ny fifaliana sy fiadanana rehetra amin'ny fononareo ho itombonareo amin'ny fanantenana noho ny fanamasina. Doka andiny tena manakariva na mitendro amintsika ny tompony natsy mba tsy ho laviny isika. Amen. Voninahitra ny eo an'Andriamanitra reny ihany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanamasina. Amen.